Zava-dehibe ho an'ny ONG Reniala ao Mangily ny fiarovana ny zava-boary indrindra fa ny biby. Porofon'izany ny fanavotan'izy ireo ny maky harena izay anisany mampiavaka ny Madagasikara. Miara-miasa akaiky amin'ny ministeran'ny tontolo iainana, ny ekolojia ary ny ala ny ONG Reniala ny fanometanan'izy ireo ny fahefatry ny volana oktobra 2017 teo iny tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny biby ka niarany banjana ny loha hevitra hoe arovy ty tsakafo, fano, maky, sangorokita, fahanagnantsika. Hetsika maro samihafa no nentina nankalazana izany. Nisy ny fifaninanana ho an'ireo tanora sy olon-dehibe, fametrahana fanontaniana ho famantarana ny fahaizan'izy ireo ny mahazava-dehibe ny fiarovana ny biby. Teo ihany koa ny konferansy lehibe nandraisan'ireo herivelona rehetra mpiantsehatra amin'ny fiarovana ny biby atao tsimoarefana. Nandray anjara mavitrika tamin'izany ny ONG Reniala. Rehefa tonga aminay le maty a, karakarainay a, dia nitanjona dia namerena anazy a, namerenana groupy na maky anakiray satria moa maky le murkata lay ao aminay a, tsy maintsy groupy izany no alefa any amin'ny toerana arovana izay toerana tokony hisy azy. Io zany no tanjona ny ONG Reniala amin'ny le mur rescue center. Dia inona aby ireo zavatra atao? Araka ny teneniko teo a, dia misy vokadratsy lehibe eo amin'ny maky ny fitazomana azy any an-trano. Dia vokadratsy voalohany ary efa iainanay dia lasa masika be mihitsy ilay maky satria rehefa tonga amin'ny fahatelo taonana izy a, dia mantratra ny hoe maturité sexuelle, izany hoe mila avy izy izany na mila lahy, dia amin'izay fotoana izay miha masika ilay maky. Ary izy ange tokony miaina anatina vondrona ny le murkata, dia tokony miaina anatina vondrona ka rehefa izy rery dia misy vokadratsy eo amin'ny fiainan'izay. Dia ny zavatra ataonay izany voalohany a, formation d'un groupe, izany hoe rehefa tonga ny maty a dia atao mise en contact, dia atao izany izay ampy hiaraka hiaina amin'ny vondrona. Metimetrehtsika hoe instinctivement ange zavatra tonga dia voajanahary hoe vao mahita maty izy tonga dia minamana tsia, tsy misatra tsony izy mahita an'ilay namany a, dia voatery zahay mbola mampianatra azy hiaraka amin'ny namany indray. Faharoa, réadaptation aux conditions naturelles, izany hoe atao izany izay izarany tsikelikely iaina tahaka ny mamaky azy, hihinana ny sakafo tokony hohaniny amin'ny mamaky azy, fa ny maky tsy mihinana chocolat fa misy vokadratsiny eo amin'ny toe-batan'izay. Ny maky tsy mihinana vary sy laoka fa le murkata ohatra dia mihinana voankazo, mihinana ravinkazo, dia misy réadaptation ataonay izany ao anatin'izay. Dia anisan'ny zavatra tena ataonay koa amin'ny ONG Reniala dia hoe fampafantarana sy fampianarana, fanentanana ireo ankizy, ireo tanora, satria ireo no ho avin'ny firenena, ireo no citoyen rapiso. Amin'izao fotoana izao dia efa misy ny tetikasa anankiray a izay ataonay a amerenana ireo maky ireo any amin'ny toerana izay tokony misy azy a, dia le hoe projet de réintroduction izany. Inona ny fepetra mba ahafantarana hoe tena nahomby ilay famerenana ny maky anaty ala? Dia misy fepetra telo lehibe. Voalohany, tsy maintsy vonona ilay groupe izay karakarainay, vonona hifindra anaty ala. Izany hoe tsy hoe sanatria izany izahay hikarakara maky ka rehefa tonga anaty ala izy a dia ho maty daholy, dia tsy maintsy izany izahay mahafantatra hoe vonona ilay groupe na lemuria. Faharoa, tsy maintsy voafantina, voasafidy tsara ilay toerana izay amerenana indray ireo maky ireo. Ary ny fahatelo farany izay tsy tena tsikely indrindra dia ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-mombinantoka rehetra, ny fiara-miasa indrindra ihany koa amin'ny communauté a na ireo vokon'olona, satria ireo a no tena hikarakara an'ireo maky ireo a izay anisan'ny harena araka ny fanilazantsika teo. Teto amin'ny fokontany mahavatsy no nanatanterahana ny fankalazana ofisialy ny andro maneran-tany ho an'ny biby. Ireo nandahateny nandritra ty lanonana ity dia samy nandresy lahatra ny besiny maro mba hiaron'ny biby. Ka ny tenay a dia ny hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny biby androany isika eto Madagasikara, ary indrindra isika eto amin'ny faritra atsimo andrefana no tena manana arena lehibe indrindra dia
io tsakafy fano maky no itisangorikita fa tena ananantsika ka izay no tenay a dia namahanako azy dia hoe firarintsoa ho atsika rehetra ho atsika mpiara-mombinantoka rehetra eo anivon'ny fiarovana reo biby ireo eo anivon'ny fiarovana ny tontolo iainana ary dia fiarahantsika mientana fiarahantsika eto amin'ny faritra atsimo andrefana mientana ho fiarovana ireo biby ireo. Asa misy sandy ho avy eo koa da be malaza zao atao boribory lay raha zao aresaka io oenjery ny ala manao raha nytoy ao tsika mahita azy partenaire officiel hôtel Amazon hôtel Victoria Tsugiara tsy misy vidipidirana miavia maro tsika manitogo atsika ba eto ny tsofohanay teo tafiditra zahay efa be olona be o fa etsy am'le aloha ampivony tika efa tena le polisy a hoe tsy maintsy mamela alana anareo vo miditra ny lidostera ty natsapa ireo tompona andraikitra avy amin'ny ong reny ala mangily fa ilaina tokoa ny fanentanana ny rehetra ka tao anatin'ny famaranana ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny biby teto Tsuliara dia nanolotra fampisehoana goavana maimaim-poana niaraka tamin'ny blak nadia izy ireo notronny asanis sandi ary groupe dabe sy ireo mpiangaly mozika vakodrazana malagasy teo ambany fahiany ministeran'ny tontolo iainana ny ekolojia ary ny ala nandritra ty fotoana ity ihany koa no nanolorana ny amboara ho an'ireo izay voalohany sy faharoa ary fahatelo isaky ny sokajy taona ho an'izay nandray anjara tamin'ny fifaninanana na dia nikija aza ny orana teto tsy nandeha nody ny vahoaka ny Tsuliara fa niandra hatramin'ny farany ny fanentanana izay hataon'ny blak nadia teto amin'ny jardin de la mer momba ny fiarovana ny biby harem-pirenenantsika atolotry ny blak nadia anareo ray aman-dreny tonga eto dia ho anareo mpakafy koa ravoravo nareo sa tsy ravoravo faly za tsy faly zao ary nohonino aloha natongavan'ny blak nadia tsy nandova mbola eto androany laha tsy mamaly nareo zaho tsy anombony satria nohony zay natongavako eto androany nohonino mafimafy tsy azo vonona nino taratarana tsara nino ao sa tsy ao andao ary nareo tsy aiza koa tsy anareo hoe blak nadia